Ny ala telo gosotra ho avy zao no ankalazan'ny fetin'ny taranaka ao amin'ny eo anivon'ny FJKM ambatona kanga fitiavana fotoana izay entina izy ireo anamariana ihany koa ny 50 taona ny orenany fiangonana mitondra fanazavana ny mpitandrina. Ny amin'ny alahady 3 aogositra 2024 dia fetin'ny taranaka ao amin'ny FJKM ambatontokana fitiavana Ambohimangakely Synodam-paritany Antananarivo Atsinanana. Ny azo ambara dia ny hoe miantso sy manasa ny taranaka ny fianakaviana ireo rehetra efa nandalo nandray fahasoavana tao amin'ny FJKM ambatontokana fitiavana ny mpitandrina ny biraon'ny fiangonana ny fiangonana manontolo ny teny faneva ao anatin'ny 50 taona satria ao anatin'ny 50 taona ny fiangonana izao fetin'ny taranaka izao dia ny hoe fa mifampanompo amin'ny fitiavana eto amin'ny Galatianina 5:13 tapany farany dia ny tsangambato mandritra izao 50 taona izao dia trano fanomanana sakafo sy lakozia miaraka amin'ny akanjo fanitarana ny efitrano fisainana sy ny fanatsarana ny tilikambo ary eo ihany koa ny fanatsarana ny tokotany izay efa manomboka misimba kehitriny eo ihany koa ny fanatsarana ny anatiny sy ny ivelany trano fiangonana ohatra ny eo amin'ny rihana ary ihany koa ny mahakasika ny trano vatom-piangonana ireo rehetra ireo no tsangambato amin'izao 50 taona izao ny fanentanana dia mandritra io amin'ny alahady fetin'ny taranaka io ihany koa ny isam-pianakaviana isaky ny ankonana dia anomana rakim-pahasoavana rakim-pisaorana an'Andriamanitra noho ny fahasoavana izay efa natobaky ny tompo sy ny tahian'ny tompo antsika tsirairay avy isam-pianakaviana ary amin'io fotoana io ihany koa no anentanana antsika rehetra ny amin'izay azontsika mitondra ny rakitra vilany tany izay efa tany ampelatanantsika nandritra amin'ny volana vitsivitsy ho amin'ny tsangambato 50 taona ny fiangonana mety tsy nahazo an'ilay vilany tany ianao kanefa kosa afaka manao ihany koa arak'izay vitanao ny isam-pianakaviana na isa-taranaka ihany koa arak'izay mahamety ianao ary ao anatin'ireo rehetra ireo dia ny teny manentana dia ny teny soratra masina manao hoe inona no valiko an'i Jehovah no ny soa rehetra nataony tamiko izay hita ao amin'ny Salamo 5:17.